Be no resahantsika teo ry mpihaino hajaina, hiditra amin'ny fanehoan-kevitra amin'ny antso amin'ny finday ary tsika. 034 53 031 78 034 53 031 78. Miarahaba namana Patrick a. Miarahaba tompoko. Miarahaba namana Martial, indrindra indrindra miarahaba ny teknisiana Mamisoa mampita ny feo isan-tokantrano na eto an-toerana na any ampitan-dranomasina. Atsimo Atsinanana ihany ity namana. Voalohany dia mahakasika an'ilay famakafakana noresahanareo teo. Ny ahy izany no tiako hotenenina mahakasika ny rano. Ilay farany teo no raisiko. Mahakasika ny rano dia vanim-potoanan'ny faharitan'ny rano isika izao. Za vao tamin'ny herinandro aho niteny avy any an-tanàna Atsimo Atsinanana fa ny Atsimo Atsinanana dia misy renirano ngezabe, be dia be. Ny zavatra mahagaga ho an'izay efa tany, ny namana Martial angamba efa tany amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, fa ny ranomasina dia miakatra manaraka ny renirano iny. Ho an'ny namana Martial zao mety efa mahafantatra Nosy Tsararaka ilay misy tetezana lava be hiditra ny Farafangana, tonga hatrany ny ranomasina, izany hoe miakatra ny ranomasina dia masira daholo iny renirano iny antsika miteny izao. Ny tiako ho tenenina dia ilay voalazan'ny namana Mamy Patrick teo hoe nandrora mitsilany ihany isika. Io izany an, nanao ny fitondram-panjakana, tsy azo iadian-kevitra izay. Fa tsy ny fitondram-panjakana no maritra ny rano, ny mahasarotra ny rano indrindra indrindra fa mahatapaka ny jiro amin'izao fa noho ny nataontsika. Tsika kosa izany mba tokony hiaiky fa avy amintsika ny fahalovana ny sy fisian'ny fampandrosoana nisy hatramin'izay. Dia nefa io moa izany dia voizin'ny mpanao politika ilay zavatra dia ireny ny zava-misy ireny. Ka ny ahy izany ny tiako hotenenina dia tsotra. Tsika vahoaka Ny efa fahatongavantsika saina hatramin'izay no tokony ho tazomintsika fa tsy ho mety ho rebireben'ireo mpanao politika ireo tsika. Firy taona tsika izay a? Tsy azony natao n'inon'inona tsika vahoaka indrindra fa tsika maro an'isa nametraka ny filoham-pirenena io. Nandamoka daholo izay fikasana ratsy nataon'jareo fanonganam-panjakana. Izay zavatra izay izany no tokony mbola ho tazomintsika satria ny fanjakana dia manao, indrindra fa ny filoham-pirenena sy ny premier ministre lehiben'ny governemanta. Fa ny ahy fotsiny ny zavatra tiako hotenenina ho an'ny mpitondra dia tsy mahavita esoro. Aza ananana henamaso fa be dia be ny tsy mahavita, misy ny olona mahavita ao. Arahaba soa arahaba tsara ary reny tazominy fa fotoana zao tokony hanovana satria mila an'izany ny vahoaka malagasy ankehitriny. Ka amaranako azy namana satria be dia be ny hiditra eo dia tsotra be ny ahy dia mampahery ny filoham-pirenentsika satria miasa izy ary tena manao ny ainy tsy ho zavatra izy ho fampandrosoana ny vahoaka malagasy sy Madagasikara iray manontolo fa dia mirary soa ho azy hatrany, aleo alasana amin'ny adidy ngeza be izay sahaniny ankehitriny ho tombontsoa ny vahoaka malagasy fa dia mankasitraka namana, mankatelina. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka anao ihany koa. Andrasantsika ny antso manaraka. Miarahaba anao tompoko. Manahoana Mamy? Miarahaba tompoko. Misy hafatra kely ho atao an'i Andriamatoa Filoha Théodore Ravalomanana ity e. Ny vaovao antsika alatsinainy 22 aogositra 2005. Miverina indray ny eto Antananarivo Renivohitra ny fahatapahan-jiro. Rehefa nijanona nandritry ny herinandro vitsivitsy ny fahatapahan-jiro ho an'ny eto Antananarivo Renivohitra dia miverina indray izy io ankehitriny. Maharitra eo amin'ny 30 hatramin'ny 45 minitra eo izany. Mandeha indray aloha izany ny varotra labozia ary efa maro amin'ny tokantrano no mitahiry izany ankoatr'ireo manana boloky. Anisan'ny antony mahatonga izao fahatapahana izao raha ny fanazavana azo teo aloha dia ny fahafahan'ny Jirama mamokatra herinaratra araka ny filan'ny mponina. Nanana fatiantoka goavana tokoa izy sy ity orinasa ity, anisan'ny nahatonga ny fanjakana hanao fanadihadiana izay niafarana famitana fitantanana ny orinasa Voaly 2 taona no nomena ity farany mba hanarenana ny Jirama. Anisan'ny vahaolana natolotry ny Lameera ny fampiakarana ny saran'ny jiro tamin'ny volana aogositra teo no nanomboka niady tamin'ny faktira izany volana aogositra 2005 io izany. Vahaolana maharitra io. famokarana angovo avy amin'ny rano no hita ho vahaolana maharitra amin'izy io. Efa eo am-pitadiavana izay toerana hanaovana izany ao amin'ny ETNA ny Minisiteran'ny Angovo sy ny Harena an-kibon'ny tany. Mazava ho azy izany fa Ravalomanana no rain'ny delestazy. Ary tsy azon'ny ialana ity fa gazety mihitsy no nanao an'ity filazana tamin'ny 20 aogositra 2005 ity. Ka araka ny tenin'i Martial teo sy ianao teo Andriamatoa Patrick dia efa mifantany ange io fa efa adibadiba ny hivahan'ny olana na dia atao ara hoe tsy mivaha tanteraka efa azoazo ny delestazy amin'ny volana desambra amin'ity taona ity. Ka zay no afaka mba hampitaina kely ho an'ireo olona manohana ireo e! Tsy le olona milaza hitarika olona hilahatra raha mivaingainga. Zay ny mampandika fa dia misaotra zay Martial fa mandra-pihaona a! Ya, isaorana betsaka ianao dia mankasitraka raisintsika ny antso manaraka. Miarahaba tompoko. Allô? Miarahaba anao tompoko. Alain tompoko hiankelezana amle fandaharanao kazava. Efa ao ianao fa mitenena e. Eny tompoko. Ah, zao zany mba tiako mba ho tenenina kely. Maheno ve? Tohizo ny teninao e. Eny tompoko ya. Eny ah tompoko ya. Ah, tsy ao amin'ny Okazava ah. Ohatran'ny araka ny amin'ny fitenenana zany ah. Ohatran'ny wawawa be fotsiny. Nefa le zavatra fampantenany ah, tsy hita, tsy hita mihitsy. Be, be ny zavatra vitany ah. Nefa ohatran'ny lasa vavany fotsiny. Ohatran'ny tena tsy hita mihitsy izany izay tena handraisana azy. Ny jiro tena aiza zao aty Antsirabe a, tapaka foana isan'andro isan'andro tsy manomboka amin'ny 6 mandra-pahamarain'ny andro tsy misy jiro. Amin'ny atoandro koa tsisy rano mihitsy na kely aza. Tena ohatran'ny mampime be mihitsy ilay izy. Hay moa ny olona no tsy hiokona. Nefa nareo milaza hoe fampandrosoana fampandrosoana nefa ny fampandrosoana tsy hita mihitsy ze fampandrosoana atao amle ataonle filoham-pirenena fa ohatran'ny wawawa fotsiny lainga zany no tena be da be amle izy. Zay lainga hozy ny olona. Misaotra betsaka tompoko. Isaorana anao ihany koa mametraka lainga. Aleo valiana ihany zay Mamy Patrick satria kabary tsy valiana ao ny maha be fo. Ka izy koa moa mba handainga ko. Non ka, le vahaolana anie, le vahaolana atao anatin'ny taona 91 hatramin'ny 2025, 30 taona ange tsy nisy namaha olana le angovo e! De mama zany le fitondrana, de lasa rainilainga ve le mama, zany hoe amin'ny 2090 ve vao misy filoham-pirenena hamaha an'le izy, zay vao tsy lainga. Fa raha ahorina ve le centrale efa misy eo Ambatomirahavavy, le apetraka etsy Tsarasaotra, centrale solaire, i 47 ny distrika ametrahana azy, rainilainga ve zany? Aa aza manome tsiny anay mandainga ianao fa jerenao le zavatra ataon'ny fanjakana. Dia ho taterina indray ve zao le fitaovana be 70 taonina avy any Toamasina amboarina ny lalana? Dia rainilainga koa ve zay? Sao dia mba nareo le niteny avy ao Antsirabe no tena mandainga? Aza miteny avy ao Antsirabe fa za avy ao Antsirabe. Aa le olona teo nolazaiko mandainga le le olona teo hoe mamahana lainga izy. Tonga dia tsotra be mahitsy mandainga le zalahy iny. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko, miarahaba antsika ao amin'ny plateau dia miarahaba ny teknisiana, miarahaba ny namana rehetra sy izay malagasy mahay teny gasy. Ie, analyse-nareo teo angambany an, ataoko hoe misy point iraisantsika, analyse-ko ity, Naivo Jaona avy aty Antsilazaina Ambohijanaka. May Ambondrona. Inona moa ny teny hoe may Ambondrona? Tsapan'ny mpanohitra, ataoko hoe mpanohitra parenthèse mpanakorotana ny tena izy an, fa ho tratra ny tanjona. Satria rehefa tafiakatra aty Antananarivo ireo machine ireo tafapetraka ny angovo madio sy ny karazany ho voavaha, ataoko hoe amin'ny ampahany betsaka indrindra ny jiro, ny rano manaraka eo fotsiny izany. Dia inona anie izany? May volo-tratra. Rehefa may volo-tratra dia alefa aloha ilay trondro madinika, bazeka hozy izay tsy anaka izay, ilay trondro madinika mahery fihetsika dia asiana rafavin'la tarika fako dia nasiana ny tarika bidon indray dia ireny izany no asiana mitabataba ka raha ohatra ka mety ilay zavatra atao hoe mahomby dia avy amin'izay ry bekotroparolatra hijapy dia ohatran'ny hoe izy no nanao azy. Ny zava-misy anefany dia izao, ilay heverina fa trondro madinika koa fa mieritreritra fa mba hilatsaka filoham-pirenena ry zalahy amin'ny 2028 dia ny zava-misy izany dia izao, mieritreritra. Hirodana ity fanjakana ity fa zao ny occasion a i jirama io no tena hoe occasion tsara indrindra ahafahana mandrodana an'izao fitondrana izao dia hiady sisika amin'izay izany rehefa avy eo izay hikorotana tanteraka tsika a! Ao izany ry Baba ho filoham-pirenena. Gasikara izay mitovy loko aminy ihany koa sady manabe feo no feo mahay a, ao koa izay. Ry Fidèle moa tsy fantako na ho praiminisitra na minisitry ny wawawa sy ny karazany. Dia ho avy ho azy koa ry ohatran'izay koa ry Sophie Ratsiraka ohatran'ny somary efa manao teny slow slow ohatran'izay a, ohatran'ny hoe hilatsaka koa. Dia ry Siteny, ry Ravalomanana, ry Roland Ratsiraka sy karazany dia vola volana eo mandra-belona satria efa hiakatra ilay machine avy any Toamasina dia ho tafapetraka ilay izy. Dikan'izay marin-toerana ity fanjakana ity. Ary tena mipetraka tsara mihitsy ilay izy hoe tsy ny vahoaka ange no tsy tia azy e, fa ireo mpirina fibata sy ny karazany ireo no mitady seza. Dia manao izay fara heriny izany satria ity no bala farany ahafahana manozongozona izao fitondrana izao. Ka raha ohatra ka échec ilay izy amin'ity farany ity dia izay no vita. Dia may volotratra daholo ny rehetra rehetra. Dia io mihatahata eran'ny radio io aho hoe aa dia amin'ny 25. Dia za moa izany dia miteny hoe ie ndana makeny ao Ambohijatovo amin'ny 25 fa mangataka ny jirama aza mba tapahana re ny jiro hijerenay amin'ny télé hoe firy ny hihinana gagazo a, firy ny maka ary a, firy ny maka atsy. Satria izay ny zava-misy eo, olona vitsy e. Raha ohatra ka mazana izy a, dia ireny nataon'i Barea ireny no izy. Ny vahoaka hoa dia izao, mila mandona fotsiny ianao ny fon'ny vahoaka, rehefa tratranao ny fon'ny vahoaka dia Barea vita. Jereo ireny mandeha tsy voizina, tsarobilany inona, feno ny arabe. Fa tsy hahavita ohatran'ireny ny mpanohitra satria mpanohatra faible no misy eto, miandry tapaka fotsiny. Nandeha ireny ny fanapoizinana, iza ny ao ambadika mitatatata eo? Zalahy. Mandeha ireny ny sety sety sety, zalahy. Ohatran'ny hoe miandry tataka. Mandeha ireny ny base Toliara, miandry tataka. Dia ohatran'ny hoe ity izany ny Jirama somary sahirana amin'ny fanjakana satria manao zavatra, za moa tsy dia tia loatra an'izay, manao zavatra tsy mora fa manao zavatra sarotra. Fa mila araka ny teny Martial teo hoe mba asiam-panafody a. Didimaso, didimaso. Mareta fa ah, zay mihitsy, didimaso asiam-panafody, mareta fa hanana ny soa. Dia miaritra kely tsika ry vahoaka fa ho vita io, araka ilay analyse-nareo teo sy ny mba analyse-ko, ho vita io dia nofinofy sisa izany délestage izany. Dia za zany miteny hoe aleo hanofinofy daholo izay te ho filoham-pirenena e, fa tsy mampihotrana antsika izany satria ho an'ilay rangahy avy any Antsirabe teo, Tsy haiko inona maninona na maninona fa izay rangahy ty tsy ho any Ambohijatovo fa ny jironay mandeha, ny ranonay mandeha dia izay tsy ho any fa izay hijery télé hijery ireo fahavoazanareo. Dia farany ho an'ny jirama jereo ao Mahandrose zao fa misy caissier ao tompoko tsy mamerim-bola, averiko eto, tsy mamerina 200, tsy mamerina ariary 100, tsy mamerina 500, raha fa latsaky ny 1000 ny famerim-bolanao tsepohany hividianany kaopy. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Aza kepohina ny famerim-bola fa omeo azy ny famerim-bola. Ie tompoko. Miraba tompoko. Miraba tompoko. Tenena mafimafy azafady a. Ya, Martial. Martial manokana aloha betsaka amin'ny tantarana ny ara-dalàna. Ie. Dia ny anahy tsotra fotsiny e. Ho an'ny mpanohitra. Mananova aloha anankiray, manangana olona anankiray tena farany henjana, hanala an-dRajoelina eo. Fa raha mbola io mentalité nareo io, dia io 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 200 iny fa tsy tsy alehany, tsy alehany. Raha ohatra ka raha nahay raha raha nahay mpanohanareo mianakavy, efa lasa Rajoelina tsy tianareo. Fa noho ianareo rehefa tapitra ny lera dia mifanosika amin'izay dia io fa mikapoka daholo nareo mianakavy dia lasa fotsiny izay miaraka amin'i Rajoelina hatramin'ny lalamben'ny Kotana. Izay ihany ny amin'i Patrick. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Raisintsika ny antso manaraka. Miarahaba tompoko. Ie, velona kely indray mandeha tompoko. Ah, efa teo ianao ka. Efa teo ianao fa ndre mandeha miditra daholo ihany. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Allô? Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Eny tompoko. Izaho ilay Yvon, ianao ve tokony afaka mihaona aminao ve rahampitso? Mety diso diso antso angamba izy, diso antso izy. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Ah, radio vehivavy ianao? Eny tompoko. Allô? Miarahaba anao tompoko. Efa ao ianao fa mitenena e. Tsy nilaza izy. Solointsika antso hafa. Eny tompoko, miarahaba tompoko. Allô, Mamy Patrick sy Monsieur Mamy Patrick sy Martial, Monsieur Martial. Miarahaba tompoko. Hitanao? Ah, zao indray manko ny système andalam-panohatra ireo. Tenena mafimafy e. Ah, zao indray manko ny système andalam-panohatra ireo. Ah, iza moa ty Fanirisoa Ernaivo an, égal Ravalomanana ihany. Ravalomanana ny sponsor. De jereo le boay kely le ao amin'ny le manaraka an-dRavalomanana iny foana le bandy kely iny, iny manko ny directeur de communication an-dry lerony. De zao ny système ataon-dralahy ndray manko zao any amin'ny facebook. Tian-dralahy ny payer-ndralahy ny facebook an, de canaliser-ny zany hoe tanora entre 18 à 30 ans. De vao manokatra ny tanora ny mpianatra ny universitaire sy ny retraretra reo de io le fanasana loha hoe tsy mety tsony zao, tsy rariny tsony zao, de raha vao manokatra facebook zany ianao mandraparivan'ny andro ny tanora anakiray de tsy maintsy mahita an'le izy na tiana na tsy tiana de voasasa ny lohan'le tanora retraretra, zay le tanjona ka efa fanao eto ambonin'ny tany io de ataon-dry zalahy. Efa miha jereo nareo Facebook zay ndray ny tactique ataony zalahy reo zao iny le bandy kely manaraka an-dRavalomanana iny an, eo bandy bandy kely iny, iny ny directeur de communication ao iny, iny no manaparitaka any amin'ireo université rehetra rehetra ireo, aa fa tokony hitandrina tsika anie eny e, izy anie tsy hahavita inona fa le tanora no mampalahelo satria ny tanora manko mbola tanora saina zay ihany de. Rehefa sasana ny lohany, sasana amin'ny Facebook isan'andro ny lohany dia lasa ilay tanora nefa Ravalomanana angaha maninona koa rehefa misy ny oay fa ny tanorantsika no mampalahelo tapaka azony tsy mahalala an'ilay tantara sy ny marina sy ny tena marina nataon-dRavalomanana fa mihinana am-polony fotsiny ka zay no mba ohatran'ny mba remarque hitako dia mba aparitako aloha fa tsy mety fe tsy mety hoa le ataon-dRavalomanana. Ravalomanana ihany ny base n'io rehetra rehetra io, ny source an'io. Misaotra tompoko. Isaorana betsaka ianao mampita an'izany vaovao izany an! Ankasitrahana ianao tao anatin'ny fanehoan-kevitra. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Reo anie hoa zany miady voalohany izy zany an tsy haiko ze eritreriny hoe efa hirodana angamba ty fitondrana ity miady voalohany jereo tsara nareo député n'Arivonimamo io zao miady voalohany hisongona an-dry Siteny de ry zareo moa ao anatiny ao zany efa zay na ry zareo ary hanaiky hoe tsy mampahomby an'ity tolona ity de itsika tsy maintsy manana voalohany izy mihitsy no niteny an'izany Gasikara zao niteny an'izany mihitsy avy eo izy zany tsisy hoe tena efa mahavoa vola fa samy kihitra daholo zay no mahavoa antsika zay no ataoko hoe na ireo aza miady voalohany io zany iny hoe raha mitazana eo io zany jerentsika fa tsy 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 hahomby zany manarak'izany le gidrandily le lazain-dry zareo hoe mpandainga mpandainga za zany mba miteny amin-dry zareo reo mba hiraty tsara ny maso sy ny saina iza no tena mandainga zao ry zareo mahita tsara amina mino tokoa ny tsy de mandainga de mino de mandainga de io misy hoe feo tany no alaina de tapahana le feo de iny no raisina de ohatran'ny atao gidrandily hoe mandainga le filoha fa izao no lazainy nefa le izy an tapahana ny tena tenenina ny zavatra lazain'ny filoha zay ny za zany mba te hangataka ny jirama hoe marina fa eo le réseaux sociaux an serasera tsara nareo an manana tompon'andraikitra ny serasera ao amin'io jirama io raha miteny amin'ny tvm fotsiny nareo na isan'andro ary hiresaka an'io resaka momba ny jiro hoe izao ny zavatra ataonay efa vonona ny handraisana an'ireo groupe nafarany ireo izao ny asa ataonay isan'andro hoe dia alaina sary dia ny tvm tsy haka vola aminao raha izany no ataonao dia isaky ny isan'andro mihitsy hoe miova ohatr'izao indray ny asa nataonay satria izany problème ao le serasera tsy haiko hoe indraindray izany ianao alaim-panahy hoe sao dia mba nisy mifandray tendro ary hoe ataontsika ohatran'izao ny ato amin'ny jirama dia ny ary amin'ny mpanohatra ohatran'izao dia ohatran'ny hoe soa mba olona ao anatiny ao mifandray tendro hoe mba hikorontanan'ilay vahoaka eo. Eo izao nisy an'io hoe délestage indraindray adiny efatra adiny. Io ve dia tsy mba azo zaraina hoe mba atao adiny iray? Tsy fantatro e. Io zany misy hevitra foana hoe raha tena manana fa hoe tena manana finiavana ny jirama hoe afaka alefadefaka nefa ohatry ny atao fanahiniana hoe amin'ny tena ora tena hoe amin'ny 6 ka hatramin'ny 10 alina ny ankizy andeha hianatra hoe avy any am-pianarana tsy afaka manao devoir. Nefa dia tsy maintsy atao lavareny be ohatran'io. Dia hazavaina hoa, hazavaina, hazavaina foana io. Nareo raha tsy manao serasera dia ny manjary ny sens ireo mpanohatra ireo no lasa manjaka dia ohatry ny hoe tsy manao n'inon'inona nareo zay dia le izy moa tsy maintsy hoe mifototra any amin'ilay fitondram-panjakana any fa zay no mba angatahako amin'ny jirama ataovy ny serasera amin'ny hevitra rehetra fa tsy hoe réseaux sociaux Misaotra indrindra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. 034 53 031 78 033 60 640 59 ary ny 032 91 901 20. Miarahaba tompoko. Allô? Miarahaba anao tompoko. Ie, miarahaba namana Patrick a, miarahaba ny namana Martial, miarahaba ny teknisiana. Caporal Partitas, misaotra ny amin'ny fitenenana. Miarahaba ihany koa ny mpiantsehatra na eto an-toerana na any ivelany mihaino ny Radio Viva Madagasikara fandaharana Aoka Hazava. Ny mpikambara voalohany izany dia eo amin'ilay resak'ilay anareo teo moa izany. Ny marary kibo am-pahatorana izany dia misy, misy na aiza na aiza misy izany eto Madagasikara amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Indrindra moa izany ireto atao hoe mpanohatra mitady ny hirika hidirana. Misy kely ary loadoaka kely na zavatra tsy ny zavatra tsy nidirany izany dia miditra izy. Fa ny anivanay ity hoe eo izao ilay resaka Jirama teo. Jirama teo izany Dia efa izany ny solution fa tena solution lehibe maintsy ny vahaolana lehibe nataon'ity Andriamatoa Filoha io. Inona moa izany fa dia ireo hoe mille lehibe izany hanafaka ny atao hoe ny ankamaroan'ny delestazy eto Madagasikara amin'ity taona ity. Ka tsy efa zava-dehibe isaorana an'Andriamatoa Filoha anie izany e! Any ilay hoe aza maninona mitaitay menaka moa fa mbola Voalohany ihany rehefa tena tonga io fotoana io izany ny hampitany io mille be io. Hanalana ny vahaolana hanalana ny olan'ny delestazy. Io koa moa izany ny panneau solaire. Ohatrany ihany io panneau solaire ilay ety an'ala ity dia efa hita mirangaranga be mihitsy izy io e. Na dia atao hoe tsy tian'ny atao hoe tsy tian'ny député anay ety izany hampatarina ny olona izany ilay izy hoe io vitan'Andriamatoa Filoha ny panneau solaire lehibe eo atsimon'Ambatondrahavavy io. Eo ihany koa resaka amin'izay ihany koa raha miresaka an'ilay député anay Niresaka be moa tamin'iny fa dia tena ny fotodrafitrasa rehetra izay nataon'Andriamatoa Filoha izany ohatran'ny nodidin'ny lamosina. Positive izany izy amin'io. Ary raha mijery angamba isika eo amin'ny CEG izao misy hoe CEG dia nitokana ny CSB1, CSB teo moa ilay izy dia lasa natao CSB1 hoe tsy haiko hoe inona ny problème ilay izy dia lasa CSB1 indray ilay izy an, io moa izany tsy mivaky loha izany ilay député-ko. Eritrereto hoe tamin'ny nitokana an'io izy an, an-telefaonina no ifandraisana amin'izany ve dia mba mety nefa Ambatondrabavy sy Mieritreritosika ve dia lavitra be? Dia ohatr'izay koa ity izao eto amin'ny jiro Jirama, ny fil be ana Jirama iny izany Antahamarina, Antahatanà moa no ifandraisan'ny izy mankeny Antahamarina, dia izany antony eo izy e, tsisy zavatra hoe ahoana mahatonga an'izany an, fa dia misy mivaky mihitsy ilay efa dia hoe aa angamba hoe aleo fa io ihany no araka ilay tenin'ny mpampikaiky hoe akotsy. Zara raha misy akory anariana zavatra tsy mety sy ny sisa. Ohatrohatran'izay ny fahafantarako an'ilay izy hoe ilay zavatra ataon'ilay député izany an, za mampatapitra ny mandat-ny an, ity raharaha izay zava-bitan'Andriamatoa Filoha fa ohatran'ny fampikorontan-damosina an'Andriamatoa Filoha no ataony. Ka nanenina daholo ny ankamaroan'ny olona ety amin'ny faritra misy anay hoe izany ve no nofidiny. Hoe nanantena ny olona izany an, ny Andriamatoa Zoky Andry no tokony ho teo fa dia inona izany nisy an'iny lam hoe double inona moa ity filaza azy. Raha ny tena marina izany, Zoky Andry anie izany laharana faharoa e. Raha hoe tsisy an'iny ihany iny, tokony lany ihany Zoky Andry fa dia manantena izany ny Zoky Andry amin'ny manaraka anona mba hilatsaka ihany fa tsy mbola mankasitraka azy ny olona. Na ny zava-bitany ary mbola mipetapetaka miaraka amina. Iay isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Eny tompoko. Miraba tompoko. Allô. Miraba tompoko. Miarahaba anao tompoko ô. Radio Viva ve izao? Efa ao ianao fa tohizo ny teninao e. Ay. Ah, misy vaovao kely ampitaiko aminareo e. Allô. Tohizo ny teninao e. Eny ary e. Misaotra betsaka tompoko. Dia. avy eny Andranonahoatra no mipetraka. Allô? Ie de médecin traditionnel moa zany mitsabo ny tena asako. Atsa, ahenao aloha le radio. Mangataka hanao interview any aminareo eny amin'ny Viva, azo atao ve tompoko? Tsisy re zany. Ie, isaorana ianao, tsy heno mihitsy ianao fa dia Tsisy re. variana mihaino ny feo anao ianao dia tsy heno. 034 53 031 78 033 60 640 59 ary ny 032 91 901 20. Antso telo sisa no raisintsika. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Allô. Miarahaba tompoko. Salama. Miarahaba anao namana Marcel, namana Patrick, miarahaba ny teknisiana. Ireo hafatra kely ho apetrako amin'i Rainilainga. Azafady indrindra tompoko, président-nay tsy Rainilainga fa nareo mianakavy mpanohatra ireo no rainibe an'ilay. Aza mba ratsy ratsiana ny filohanay le. Fanta na jamba nareo na marenina tsy mahita an'ireny zava-bita rehetra rehetra ireny. Betsaka ny zavatra vitan'ny filoham-pirenenanay. Efa manaintaina nareo io ary efa matahotra hoe tonga dia automatique ny 2028. Io na tsy misy propagandy ara tonga dia propagandy ho azy ny zava-bitany. Fa mipetraha tsara. Izay fotsiny tompoko ny hafatra. Aza ratsiratsiana ny filoham-pirenenanay a! Fa io nenay io. Ary io na tsy manao propagandy ary tonga dia lany automatique e! Misaotra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Eny tompoko. Allô. Miarahaba tompoko. Miarahaba anareo amin'ny radio viva ao tompoko ô! Mba azo atao ve tompoko mitoraka voninkazo? Hitoraka voninkazo an'le député an'i Imerintsiatosika tompoko ô! Tonga de mavo adala raisim-pika rangahy no atolotro azy a! Misaotra indrindra tompoko ô! Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Andrasantsika ny antso iray farany a! Ny antso anankiray, eny e, tsy maninona antso roa izany satria fohifohy iny. Eny tompoko, miarahaba tompoko. Miarahaba anareo Mamy Patrick sy Martial dia miarahaba ny teknisiana, miarahaba ny mpiantsehatra rehetra. Le Ravalomanana, mahapme rangahy. Nandeha ny Sadec, fivorian'ny Sadec natao teto. Tsy vonona, tsy mendriky ny handray an'io ny Madagasikara. Nefa izy no nampiditra an'i Madagasikara tao anatin'le vondrona Sadec. Zao indray. Dia nandefa taratasy any amin'ny ONU hono izy amin'ilay hetsika mivaintsaika. Nefa ny filoham-pirenena nahazo fanasana mazava tsara any amin'ny ONU amin'ny anarany manokana. Tsy mbola hisolo tena an'ilay firenena 15 ao amin'ilay sadec. Dia mihevitra an'ilay olona ho bado dia izay foana. Hay efa nandefa taratasy any amin'ny ONU mihitsy aho fa any. Aoka Ravalomanana. I Juan Martial aloha apetrako ela nisy fahadisoana kely le teninao fa huit aout 2008 ny nanapahan'ny FMI sy ny anona an'io, fantany koa nge le Ravalo e, de nataony valo anaky telo le izy, izay no tena marina amin'io, ho an'le ho an'le député Arivonimamo iny, izao e, fantatro tsara i zavatra io satria nanaraka hatramin'ny voalohany mihitsy aho, izao ny tenin'le district, za tsy hanao sonia an'io fa amboary aloha reto zavatra reto, de eto le PV, io PV io zany an, fiarahana midinika amin'le ben'ny tanàna rehetra ao anatin'le district miaraka amin'ny chef district, de samy miteny hoe ny ben'ny tanàna hoe izao mba fotodrafitrasa aminay de atao de miara-manao sonia daholo. De nony efa tsy nety zany ka olona chef district ve ndeha hanao sonia nefa ny PV ara tsy nentinao de le chef district ndray no nenjenika. Mampime be le député, olona député ve ianao de tsy hahalala hoe mila PV nge io vao mivoaka ny CIAD ka mampime ry zareo mpanohatra ireo. Eto fankahalana hoa de manaonao foana. Izay fa de misaotra an'i Mamy Patrick sy Marcel de misaotra ny mpihaino. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Antso iray farany ary. Eny tompoko. Ianao mamarana ny antso an. Eny tompoko. Tapaka. Tapaka izy an. Eny tompoko, ianao mamarana ny antso. Za mihitsy zany hamarana azy Eny Mamy tompoko. Voninahitra Mamy a. Eny tompoko. Mamy Voninahitra Marcel, ny ao amin'ny teknisianina amin'ny Okazaf 335. Gaga zay mahita vaovao ao amin'ny renivohitra ao. Alao hazava ny resaka fa terinay indray manao hoe tany tan-dalàna Madagasikara. Tsy ze tiana atao rehetra dia manjary. Ary nanaraka tsara ny fanazavan'ny prefecture zay nanazava hoe tsisy fangatahana natao nefa hitaritarika barika eran'ny tanàna. Ohatran'ny gaga ianao. Hoe tanànana inona ity? Capitale-na inona? Aleo hazava ny resaka hoa. Manay tsotra. Tany tan-dalàna tompoko misy eto Madagasikara fa tsy izay tiana atao ato eto dia mety daholo. Raha izay. Faharoa, vao haingana no niakatra kely tao Antananarivo izahay nahazo ny lalam-pirenena iny avy aty amin'ny 335 miakatra an'Antananarivo. Mahita ny efa fametrapetrahana ataon'ireo rehetra teknisianina, spécialiste mihitsy fa tsy hoe tekteknisian'ny fahatany foana nametrahan'ny filoham-pirenena sy ny minisitry ny asa vaventy fijerevana ny tetezana hitondrana ny fitaovana avy aty Toamasina. Io moa anaovan'ny olona taim-bava fa ny anay tsotra. Ataovy izay lazainareo fa zavatra fantatra dia izao, tsy maintsy tonga ny filoham-pirenena ao Antananarivo amin'ny alalan'ny fiaraha-miasany amin'ny teknisiana miara-miasa aminy ao anatin'ny governemanta sy ireo teknisiana rehetra izay mijery ny fampandrosoana izao Madagasikara izao. Tsy maintsy mandroso Madagasikara. Fahatelo farany, gaga ihany izay aty amin'ny 335 ety mahita hoe C11, C10, C5, tsy fantatra intsony inona ilay anaran-dry zareo. Tsisy na iray ary hitanao fa amin'izao fotoana izao, izao ny. Miarahaba namana Martial, indrindra indrindra miarahaba ny teknisiana Mamisoa mampita ny feo isan-tokantrano na eto an-toerana na any ampitan-dranomasina. Atsimo Atsinanana ihany ity namana. Voalohany dia mahakasika an'ilay famakafakana noresahanareo teo. Ny ahy izany no tiako hotenenina mahakasika ny rano. Ilay farany teo no raisiko. Mahakasika ny rano dia vanim-potoanan'ny faharitan'ny rano isika izao. Za vao tamin'ny herinandro aho niteny avy any an-tanàna Atsimo Atsinanana fa ny Atsimo Atsinanana dia misy renirano ngeza be, be dia be. Ny zavatra mahagaga ho an'izay efa tany, ny namana Martial angamba efa tany amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, fa ny ranomasina dia miakatra manaraka ny renirano iny. Ho an'i namana Martial izao mety efa mahafantatra Nosy Tsararaha fa ilay misy tetezana lava be hiditra ny Farafangana, tonga hatrany ny ranomasina, izany hoe miakatra ny ranomasina dia masira daholo iny renirano iny antsika miteny izao. Ny tiako ho tenenina dia ilay voalazan'i namana Mamy Patrick teo hoe nandrora mitsilany ihany isika. Io izany an, nanao ny fitondram-panjakana, tsy azo iadian-kevitra izay. Fa tsy ny fitondram-panjakana no maritra ny rano, ny mahasarotra ny rano indrindra indrindra fa mahatapaka ny jiro amin'izao fa noho ny nataontsika. Tsika kosa izany mba tokony hiaiky fa avy amintsika ny fahalovana ny tsy fisian'ny fampandrosoana nisy hatramin'izay. Dia nefa io moa izany dia voizin'ny mpanao politika ilay zavatra dia ireny ny zava-misy ireny. Ka ny ahy izany ny tiako hotenenina dia tsotra. Tsika vahoaka Ny efa fahatongavantsika saina hatramin'izay no tokony ho tazomintsika fa tsy ho mety ho rebireben'ireo mpanao politika ireo tsika. Firy taona tsika zay a? Tsy azony natao n'inon'inona tsika vahoaka indrindra fa tsika maro an'isa nametraka ny filoham-pirenena io. Nandamoka daholo zay fikasana ratsy nataon'jareo fanonganam-panjakana. Zay zavatra zay zany no tokony mbola ho tazomintsika satria ny fanjakana dia manao, indrindra fa ny filoham-pirenena sy ny premier ministre lehiben'ny governemanta. Fa ny ahy fotsiny ny zavatra tiako ho tenenina ho an'ny mpitondra dia tsy mahavita esoro. Aza ananana henamaso fa be dia be ny tsy mahavita, misy ny olona mahavita ao. Arahaba soa arahaba tsara ary reny tazominy fa fotoana zao tokony hanovana satria mila an'izany ny vahoaka malagasy ankehitriny. Ka amaranako azy namana satria be dia be ny hiditra eo dia tsotra be ny ahy dia mampahery ny filoham-pirenentsika satria miasa izy ary tena manao ny ainy tsy ho zavatra izy ho fampandrosoana ny vahoaka malagasy sy Madagasikara iray manontolo fa dia mirary soa ho azy hatrany, aleo alasana amin'ny adidy ngeza be izay sahaniny ankehitriny ho tombontsoa ny vahoaka malagasy fa dia mankasitraka namana, mankatelina. Manahoana man. Miraba tompoko. Misy hafatra kely ho atao an'i Andriamatoa Filoha Théodore Ravalomanana ity e. Ny vaovao antsika alatsinainy 22 aogositra 2005. Miverina indray ny eto Antananarivo Renivohitra ny fahatapahan-jiro. Rehefa nijanona nandritra ny herinandro vitsivitsy ny fahatapahan-jiro ho an'ny eto Antananarivo Renivohitra dia miverina indray izy io ankehitriny. Maharitra eo amin'ny 30 hatramin'ny 45 minitra eo izany. Mandre indray aloha izany ny varotra labozia ary efa maro amin'ny tokantrano no mitahiry izany, ankoatr'ireo manana boloky. Anisan'ny antony mahatonga izao fahatapahana izao, raha ny fanazavana azo teo aloha, dia ny tsy fahafahan'ny Jirama mamokatra herinaratra araka ny filan'ny mponina. Nanana fatiantoka goavana tokoa izy sy ity orinasa ity orinasa ity, anisan'ny nahatonga ny fanjakana hanao fanadihadiana izay niafarany fahavitan'ny fitantanana ny orinasa Voaly Zamy 2 taona no nomena ity farany mba hanarenana ny Jirama. Anisan'ny vahaolana tena tototry ny Lamera ny fampiakarana ny saran'ny jiro. Tamin'ny volana aogositra teo no nanomboka nihatra tamin'ny faktiora izany. Volana aogositra 2005 io izany. Vahaolana maharitra ny famokarana angovo avy amin'ny rano no hita ho vahaolana maharitra amin'izy io. Efa eo am-pitadiavana izay toerana hanaovana izany ao amin'ny orinasa ny minisiteran'ny angovo sy ny harena an-kibon'ny tany. Mazava ho azy izany fa Ravalomanana no rain'ny delestazy. Ary tsy azo nialana ity fa gazety mihitsy no nanao an'ity filazana tamin'ny 20 aogositra 2005 ity. Ka araka ny tenin'i Martial teo sy ianao teo Andriamatoa Patrick dia efa mifatana ange io fa efa adibadiba ny hivahan'ny olana na dia atao ara hoe tsy mivaha tanteraka efa azoazo ny delestazy amin'ny volana desambra taona ity. Ka zay no afaka mbo hampitaninkelo an'ireo olona manohatra ireo e! Tsy le olona milaza hitarika olona hilahatra raha mivaingaina. Zay ny mampandika fa dia misaotra zay Martial fa mandra-pihaona a! Isaorana anao ihany koa mametraka lay. Aleo valiana ihany zay Mamy Patrick satria kabary tsy valiana ao ny maha be fo. Ka izy koa moa mba andaingako. Non ka, le vahaolana anie, le vahaolana tao anatin'ny taona 91 hatramin'ny 2025, 30 taona ange tsy nisy namaha olana le angovo e! De mama zany le fitondrana, de lasa rainilainga ve le mama? Zany hoe amin'ny 2090 ve vao misy filoham-pirenena hamaha an'le izy? Zay vao tsy lainga. Fa raha aorina ve le centrale efa misy eo Ambatomirahavavy, le apetraka etsy Tsarasaotra, centrale solaire, i 47 ny distrika ametrahana azy, rainilainga ve zany? Aa aza manome tsiny anay mandainga ianao fa jerenao le zavatra ataon'ny fanjakana. Dia ho taterina indray ve zao le fitaovana be 70 taonina avy any Toamasina amboarina ny lalana? Dia rainilainga koa ve zay? Sao dia mba nareo le niteny avy ao Antsirabe no tena mandainga? Aza miteny avy ao Antsirabe fa za avy ao Antsirabe. Aa le olona teo nolazaiko fa mandainga le le olona zalahy teo hoe mamahana iny. Aa ka ny ahy lainga tonga izy. dia tsotra be Zay mahitsy tsotra ka. mandainga le zalahy iny. Ie tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba antsika ao amin'ny plateau dia miarahaba ny teknisiana, miarahaba ny namana rehetra sy izay malagasy mahay teny gasy. Ie, analyse-nareo teo angambany an, ataoko hoe misy point iraisantsika, analyse-ko ity, na i Fijory na avy aty Atsilazaina na Ambohijanaka. May Ambondrona. Inona moa ny teny hoe may Ambondrona? Tsapan'ny mpanohitra, ataoko hoe mpanohitra, parenthèse, mpanakorotana ny tena izy an, fa ho tratra ny tanjona. Satria rehefa tafiakatra aty Antananarivo ireo machine ireo tafapetraka ny angovo madio sy ny karazany ho voavaha, ataoko hoe amin'ny ampahany betsaka indrindra ny jiro, ny rano manaraka eo fotsiny izany. Dia inona aloha izany? May volon-tratra. Rehefa may volon-tratra dia alefa aloha ilay trondro madinika, bazeka hozy izy sy anaka izay, ilay trondro madinika mahery fihetsika dia asiana rafavinla tarika fako dia nasiana ny tarika bidon indray dia ireny izany no asiana mitabataba ka raha ohatra ka mety ilay zavatra atao a hoe mahomby dia avy amin'izay ry bekotroparolatra hijapy dia ohatran'ny hoe izy no nanao azy. Ny zava-misy anefa dia izao, ilay heverina fa trondro madinika koa fa mieritreritra fa mba hilatsaka filoham-pirenena ry zalahy amin'ny 2028 dia ny zava-misy izany dia izao, mieritreritra. Hirodana ity fanjakana ity fa zao ny occasion a, i jirama io no tena hoe occasion tsara indrindra ahafahana mandrodana an'izao fitondrana izao. Dia hiady sisika amin'izay izany rehefa avy eo, izay hikorotana tanteraka tsika a. Ao izany ry Baba, ry filoham-pirenena, ry Gasikara izay mitovy loko aminy ihany koa sady manabe feo no feo mahay a, ao koa izay. Ry Fidèle moa tsy fantako na ho praiminisitra na minisitry ny wawawa sy ny karazany. Dia ho avy ho avy koa ry soa ohatran'izay koa ry Sophie Ratsiraka ohatran'ny somary efa manao teny slow slow ohatran'izay an, ohatran'ny hoe hilatsaka koa. Dia ry Siteny, ry Ravalomanana, ry Roland Ratsiraka sy karazany dia vola volana eo mandra indrindra satria efa hiakatra ilay machine avy any Toamasina dia ho tafapetraka ilay izy. Dikan'izay marin-toerana ity. fanjakana ity. Ary tena mipetraka tsara mihitsy ilay izy hoe tsy ny vahoaka ange no tsy tia azy e, fa ireo mpirina fibatà sy ny karazany ireo no mitady seza. Dia manao izay fara heriny izany satria ity no bala farany ahafahana manozongozona izao fitondrana izao. Ka raha ohatra ka échec ilay izy amin'ity farany ity dia izay no vita. Dia may volotratra daholo ny rehetra rehetra. Dia io miatahoata eran'ny radio io hoe aa dia amin'ny 25. Dia za moa izany dia miteny hoe Ie ndana makeny am Ambohijatovo am 25 fa mangataka ny jirama aza mba tapahana re ny jiro hijerenay am tele hoe firy ny hihinana gagazo a firy ny maka ary a firy ny maka atsy satria izay ny zava-misy eo olona vitsy e raha ohatra ka mazana izy a de reny nataony barea reny no izy ny vahoaka hoa de zao mila mandona fotsiny ianao ny fon'ny vahoaka rehefa tsatanao ny fon'ny vahoaka de barea vita jereo reny mandeha tsy voizina tsaro-bilany inona feno ny arabe fa tsy hahavita otran'ireny ny mpanohitra satria mpanohatra faible no misy eto, miandry tapaka fotsiny. Nandeha ireny ny fanapoizinana, iza ny ao ambadika mitatatata eo? Zalahy. Mandeha ireny ny setsisetsisetsy, ry zalahy. Ohatran'ny hoe miandry tataka. Mandeha ireny ny base Tuliar, miandry tataka. Dia ohatran'ny hoe ity izany ny jirama somary sahirana amin'ny fanjakana satria manao zavatra, za moa tsy dia tia tena miloatra an'izay, manao zavatra tsy mora fa manao zavatra sarotra fa mila araka ny tenin'i Martial teo hoe mba asiam-panafody a, Didimaso, didimaso. Mareta fa aa zay mihitsy didimaso asiam-panafody mareta fa hanana ny soa. Dia miaritra kely tsika ry vahoaka fa ho vita io araka ilay analyse-nareo teo sy ny mba analyse-ko, ho vita io dia nofinofy sisa izany Delestazy zany. De za zany miteny hoe aleo hanofinofy daholo zay te ho filoham-pirenena e! Fa tsy mampiotrana antsika izany satria ho any le rangahy avy any Antsirabe teo, tsy haiko inona maninona na maninona fa zay rangahy ty tsy ho any Ambohijatovo fa ny jironay mandeha, ny ranonay mandeha, de zay tsy ho any fa izay hijery télé, hijery ireo fahavoazanareo. De farany, ho an'ny jirama, jereo ao Mahandro zao a, fa misy caissier ao tompoko. Tsy mamerim-bola, averiko eto, tsy mamerina 200, tsy mamerina ariary 100, tsy mamerina 500, raha fa latsaky ny 1000 ny famerim-bolanao a, tsepohany hividianany kaopy. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Aza kepohina ny famerim-bola fa omeo azy ny famerim-bola. Ie tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Tenena mafimafy azafady a. Ya, anao le Patrick, anao le Martial. Ah, Martial manokana aloha tena betsaka ny fitantarana ny any ara-dalàna e. Ie. De ny anahy tsotra fotsiny e. Ho an'ny mpanohatra. Mananova aloha anankiray, manangana olona anankiray tena farany henjana hanala an-dRajoelina eo. Fa raha mbola io mentalité nareo io dia ity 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 200 eny fa tsy tsy alehany tsy alehany. Raha ohatra ka raha nahay raha raha nahay mpanohana nareo mianakavy efa lasa Rajoelina tsy tianareo. Fa noho ianareo rehefa tapitra ny lera dia mifanosika amin'izay Dia io fa mikapoka daholo nareo mianakavy a, dia lasa fotsiny zay miaraka amin'i Rajoelina hatramin'ny lalamben'i Kotana. Zay ihany ny amin'i Patrick. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Raisintsika ny antso manaraka. Miarahaba tompoko. Ie, velona kely indray mandeha tompoko. Ah efa teo ianao ka, efa teo ianao fa ndre mandeha miditra daholo ihany. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Allô? Miraba tompoko. Salama tompoko. Eny tompoko. Izaho ilay Yvon, ianao ve tokony afaka mihaona aminao ve rahampitso? Mety diso diso antso angamba izy, diso antso izy. Miraba tompoko. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Ah, radio vivante izao? Eny tompoko. Allô? Miarahaba anao tompoko. Efa ao ianao fa mitenena e. Tsy nilaza izy. Solointsika antso hafa. Eny tompoko, miarahaba tompoko. Allô, Mamy Patrick sy Monsieur Mamy Patrick sy Martial, Monsieur Martial. Miarahaba tompoko. Hitanao? Ah. Zao ndray manko ny système ny dalam-panohatra ireo. Tenena mafimafy e. Ein, zao ndray manko ny système ny dalam-panohatra ireo. Ah, iza moa ty Fanirisoa Ernaivo an, egal Ravalomanana ihany. Ravalomanana ny sponsor. De jereo le boay kely le ao amin'ny, le manaraka an-dRavalomanana iny foana le bandy kely iny, iny manko ny directeur de communication an-dry lerony. De zao ny système ataon-dralahy ndray manko zao any amin'ny Facebook. Tian-dralahy ny payer-ndralahy ny Facebook a, de canaliser-ny zany hoe tanora entre 18 à 30 ans. De vao manokatra ny tanora ny mpianatra ny universitaire sy ny retraretra reo de io le fanasana loha hoe tsy mety tsony zao, tsy rariny tsony zao. Raha vao manokatra Facebook zany ianao mandra-paharivan'ny andro ny tanora anankiray dia tsy maintsy mahita an'le izy na tiana na tsy tiana dia voasasa ny lohan'le tanora retraretra. Zay le tanjona ka efa fanao eto ambonin'ny tany io dia ataon-dry zalahy. Efa jereo nareo Facebook zay indray ny tactique ataon-dry zalahy reo zao. Iny le bandy kely ao manaraka an-dRavalomanana iny an, eo bandibandy kely iny, iny ny directeur de communication ao iny. Iny no manaparitaka any amin'ireo université rehetra rehetra ireo aa fa tokony hitandrina isika anie eny e, izy anie tsy hahavita inona fa le tanora no mampalahelo satria ny tanora manko mbola tanora saina zay ihany de rehefa sasana ny lohany, sasana amin'ny facebook isan'andro ny lohany de lasa le tanora nefa Ravalomanana angaha maninona koa rehefa misy ny oay fa ny tanorantsika no mampalahelo jabaka azony tsy mahalala an'le tantara sy ny marina sy ny tena marina nataon-dRavalomanana fa mihinana am-bolony fotsiny ka zay no mba ohatran'ny mba remarque hitako de mba aparitako aloha fa tsy mety ke tsy mety hoa le ataon-dRavalomanana. Ravalomanana ihany ny base nio rehetra rehetra io, ny source an'io. Misaotra tompoko. Isaorana betsaka ianao mampita an'izany vaovao izany an! Ankasitrahana ianao tao anatin'ny fanehoan-kevitra. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Reo anie hoa zany miady voalohany izy zany an tsy haiko ze eritreriny hoe efa hirodana angamba ty fitondrana ity miady voalohany jereo tsara nareo député n'Arivonimamo io zao miady voalohany hisonkina ny fitia Dia ry zareo moa ao anatiny ao izany efa zay, na ry zareo ary hanaiky hoe tsy mampahomby an'ity tolona ity dia isika tsy maintsy manana voalohany izy mihitsy no niteny an'izany, Gasikara izao niteny an'izany mihitsy. Avy eo anie izany tsisy hoe tena efa mahafoy vola fa samy gidra daholo, izay no mahavoa antsika, izay no ataoko hoe na ireo aza miady voalohany, io izany eny hoe raha mitazana eo. Io zany jerentsika fa tsy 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 hahomby zany. Manaraka izany le dridran'ily le lazain-dry zareo hoe mpandainga mpandainga. Za zany mba miteny amin-dry zareo reo mba hirato tsara ny maso sy ny saina iza no tena mandainga. Zao ry zareo mahita tsara amina mino tokoa de tsy de mandainga de mino de mandainga de io misy hoe feo tary no alaina de tapahana le feo de Iny no raisina dia ohatran'ny atao dridradridra hoe mandainga ilay filoha fa izao no lazainy nefa ilay izy tapahana ny tena tenenina ny zavatra lazain'ny filoha. Zay ny fa za zany mba te hangataka amin'ny jirama hoe marina fa eo le réseaux sociaux a serasera tsara. Nareo a manana tompon'andraikitra ny serasera ao amin'io jirama io. Raha miteny amin'ny tvm fotsiny nareo na isan'andro aza. Niresaka an'io resaka momba ny jiro hoe izao ny zavatra ataonay, efa vonona ny handraisana an'ireo groupe nafarana ireo, izao ny asa ataonay isan'andro eto, dia alaina sary dia ny tvm tsy haka vola aminao raha izany no ataonao. Dia isaky ny isan'andro mihitsy hoe miova ohatr'izao indray ny asa nataonay. Satria izany problème hoa le serasera tsy haiko hoe indraindray izany ianao alaim-panahy hoe sao dia mba nisy mifandray tendro ary hoe ataontsika ohatran'izao ny ato amin'ny jirama. Dia ny ary amin'ny mpanohatra ohatran'izao dia ohatran'ny hoe soa mba olona ao anatiny ao mifandray tendro mba hikorontanan'ilay vahoaka io. Eo izao nisy an'io hoe delestazy indray adin'ny efatra adin'ny dimy. Io ve dia tsy mba azo zaraina hoe mba atao adin'ny iray. Tsy fantatro e. Io izany misy hevitra foana hoe raha tena manana fa hoe tena manana finiavana ny jirama hoe afaka alefadefaka an'io fa ohatry ny atao fananiana hoe amin'ny tena ora tena hoe amin'ny enina ka hatramin'ny 10:00. Ny ankizy andeha hianatra hoe avy any am-pianarana tsy afaka manao devoly. Nefa dia tsy maintsy atao lavareny be ohatran'io. Dia hazavaina hoa, hazavaina, hazavaina foana io. Hitanareo raha tsy manao serasera dia ny manjary ny sens ireo mpanohatra ireo no lasa mantsaka dia ohatry ny hoe tsy manao n'inon'inona nareo zay dia le izy moa tsy maintsy hoe mifototra any amin'ilay fitondram-panjakana any fa zay no mba angatahako amin'ny jirama ataovy ny serasera amin'ny hevitra rehetra fa tsy hoe réseaux sociaux misaotra indrindra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. 034 53 031 78 033 60 640 59 ary ny 032 91 901 20. Miarahaba tompoko. Allô? Miarahaba anao tompoko. Ie, miarahaba namana Patrick a, miarahaba ny namana Martial, miarahaba ny teknisiana. François Partitas, misaotra ny fitenenana. Miarahaba ihany koa ny mpiantsehatra na eto an-toerana na any ivelany mihaino ny Radio Viva Madagasikara fandaharana Aoka Hazava. Ny tiako ambara voalohany izany dia eo amin'ilay resak'ilay anareo teo moa izany. Ny marary kibo am-pahatorana izany dia misy, misy na iza na iza mihitsy izany eto Madagasikara amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Indrindra moa izany ireto atao hoe mpanohatra mitady ny hirika hidirana. Misy kely ary ny loadoaka kely na zavatra tsy ny zavatra tsy nidirana izany dia miditra izy. Fanalivana io hoe io izao ilay resaka jirama teo. Jirama teo izany Dia izy tato izany ny solution fa tena solution lehibe maintsy ny vahaolana lehibe nataon'ity Andriamatoa Filoha io. Inona moa izany fa dia ireo hoe milina lehibe izany hanafaka ny atao hoe ny ankamaroan'ny delestazy eto Madagasikara amin'ity taona ity. Ka tsy efa zava-dehibe isaorana an'Andriamatoa Filoha anie izany e! An'ilay hoe aza maninona mitaitay menaka moa fa mbola voalohany ihany rehefa tena tonga io fotoana io izany ny hampitany io milina be io. Hanalana ny vahaolana hanalana ny olan'ny délestage. Io koa moa izany ny panneau solaire. Ohatran'ny any io ny panneau solaire ilay ity anarana ity dia efa hita mirangaranga be mihitsy izy io e. Na dia atao hoe tsy tian'ny atao hoe tsy tian'ny député anay aty izany hampatarina ny olona izany ilay izy hoe io vitan'Andriamatoa Filoha ny panneau solaire lehibe eo atsimon'Ambatondrahavavy io. Eo ihany koa resaka amin'izay ihany koa. Raha miresaka an'ilay député anay Niresaka be moa tamin'iny fa dia tena le fotodrafitrasa rehetra izay nataon'Andriamatoa Filoha izany ohatran'ny nodidin'ny lamosina. Nodidin'ny izany izy amin'io. Ary raha mijery angamba isika eo amin'ny CEG izao misy hoe CEG le nitokana ny CSBM, CSB teo moa ilay izy dia lasa natao CSBM hoe taiko hoe inona ny problème ilay izy dia lasa CSBM indray ilay izy an, io moa izany tsy mivaky loha izany le député-ko. Eritrereto hoe tamin'ny nitokana an'io izy an, telefaonina no ifandraisana amin'izany ve dia mba mety nefa Ambatondrava sy Mieritrotosika ve dia lavitra be dia ohatr'izay koa ity zao ny ato amin'ny jiro jirama ny fil be ana jirama iny zany Antahamarina Antahatanà moa no ifandraisan'ny izy mankeny Antahamarina dia zany miantso eo izy e tsy hoe ahoana mahatonga an'izany an dia hoe aa angamba hoe aleo fa io ihany no araka ilay tenin'ny mpampikety hoe akotsy Zara raha misy akoty anariana zavatra tsy mety sy ny sisa. Ohatrohatran'izay ny fahafantarako an'ilay izy hoe ilay zavatra ataon'ilay député izany an, na mampatapitra ny mandat-ny an, ity raharaha izay zava-bitan'Andriamatoa Filoha fa ohatran'ny fampikorodamosina an'Andriamatoa Filoha no ataony. Ka nanenina daholo ny ankamaroan'ny olona ety amin'ny faritra misy anay hoe izany ve no nofidiny. Hoe nanantena ny olona izany an, ny Andriamatoa Zokiandry no tokony ho teo fa dia iny moa izany misy an'iny lamina hoe double inona moa ity filaza azy? Raha ny tena marina izany Zokiandry anie izany laharana faharoa e! Raha hoe tsisy an'iny ihany iny tokony lany ihany Zokiandry fa dia manantena izany ny Zokiandry amin'ny manaraka alina mba hilatsaka ihany fa tsy mbola mankasitraka azy ny olona na ny zava-bitany ary mbola mipetapetaka miaraka amina Ia, isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Eny tompoko. Miraba tompoko. Allô. Miraba tompoko. Miarahaba anao tompoko ô. Radio Viva ve izao? Efa ao ianao fa tohizo ny teninao e. Ay. Ah, misy vaovao kely ampitaiko aminareo e. Allô. Tohizo ny teninao e. Eny ary e. Misaotra betsaka tompoko. Dia misy izaho avy aty Antsirabe avy eny Andranonahoatra no mipetraka. Allô? Ie dia médecin traditionnel moa aho zany mitsabo no tena asako. Atsa ahenao aloha le radio. Mba mangataka hanao interview any aminareo eny amin'ny Viva azo atao ve tompoko? Tsisy re zany. Ie, isaorana ianao, tsy heno mihitsy ianao fa dia Tsisy re. variana mihaino ny feo anao ianao dia tsy heno. 034 53 031 78 033 60 640 59 ary ny 032 91 901 20. Antso telo sisa no raisintsika. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Allô. Miarahaba tompoko. Allô. Miarahaba anao namana Marcel, namana Patrick, miarahaba an'i Teknisiana. Ireo hafatra kely ho apetrako amin'i Rainilainga. Azafady indrindra tompoko, président nay tsy Rainilainga fa nareo mianakavy mpanohatra ireo no rainibe an'i Lainga. Aza mba ratsy ratsina ny filohanay le. F'asa na jamba nareo na marenina tsy mahita an'ireny zava-bita rehetra rehetra ireny. Betsaka ny zavatra vitan'ny filoham-pirenenanay. Efa manaintaina nareo io ary efa matahotra hoe tonga dia automatique ny 2028. Io na tsy misy propagandy ara tonga dia propagandy ho azy ny zava-bitany. Fa mipetraha tsara. Izay fotsiny tompoko ny hafatra. Aza ratsiratsiana ny filoham-pirenenanay a. Fa io nenay io. Ary io na tsy manao propagandy ary tonga dia lany automatique e. Misaotra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Eny tompoko. Allô. Miarahaba tompoko. Miarahaba anareo amin'ny radio viva ao tompoko ô. Mba azo atao ve tompoko mitoraka voninkazo? Hitoraka voninkazo an'le député an'i Imerintsiatosika tompoko ô. Tonga dia mavo adala raisim-pika rangahy no atolotro azy ah. Misaotra indrindra tompoko ô. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Andrasantsika ny antso iray farany a, ny antso anankiray, eny e, tsy maninona antso roa izany satria fohifohy iny. Hum. Eny tompoko, miarahaba tompoko. Miarahaba anareo Mamy Patrick sy Martial dia miarahaba ny teknisiana, miarahaba ny mpiantsehatra rehetra. Le Ravalomanana. Mahampime rangahy. Nandeha ny sadec, fivorian'ny sadec natao teto. Tsy vonona tsy mendriky ny handray an'io ny Madagasikara. Nefa izy no nampiditra an'i Madagasikara tao anatin'le vondrona sadec. Zao indray, dia nandefa taratasy any amin'ny ONU hono izy amin'le hetsika mivaintsaika. Nefa ny filoham-pirenena nahazo fanasana mazava tsara any amin'ny ONU amin'ny anarany manokana. Tsy mbola hisolo tena an'le firenena 15 ao amin'le sadec. De mihevitra an'le olona ho bado de zay foana. Ah efa nandefa taratasy any amin'ny ONU mihitsy aho fa any. Oka Ravalomanana. I ho an'i Martial aloha apetrako kely nisy fahadisoana kely le teninao fa huit aout 2008 no nanapahan'ny FMI sy ny anona an'io. Fantany koa nge le Ravalo e. Dia nataony valo anankitelo ilay izy, izay no tena marina amin'io. Ho an'le ho an'le député Arivonimamo iny, izao e, fantatro tsara i zavatra iny satria nanaraka hatramin'ny voalohany mihitsy aho. Izao no tenin'le district, za tsy hanao sonia an'io fa amboary aloha ireto zavatra ireto, dia eto le PV. Io PV io izany an, Fiarahana midinika amin'le ben'ny tanàna rehetra ao anatin'le distrika miaraka amin'ny chef district dia samy miteny hoe ny ben'ny tanàna hoe zao mba fotodrafitrasainy aminay dia atao dia miara manao sonia daholo dia nony efa tsy nety zany ka olona chef district ve ndeha hanao sonia nefa ny PV ara tsy nentinao dia le chef district indray no nenjenika mampime be le député olona député ve ianao dia tsy hahalala hoe mila PV nge io vao mivoaka ny siady Ka mahampime ry zareo mpanohatra ireo, eto ny fankahalana hoa dia manaonao foana. Izay fa dia misaotra an'i Mamy Patrick sy Marcel dia misaotra ny mpihaino. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Antso iray farany ary. Eny tompoko. Ianao mamarana ny antso an. Eny tompoko. Tapaka. Tapaka izy an. Eny tompoko, ianao mamarana ny antso. Za mihitsy zany hamarana azy Mamy Voninahitra Mamy a. Eny tompoko. Mamy Voninahitra Marcel. Ny ao amin'ny teknisianina amin'ny Okazaf 335. Gaga zay mahita vaovao ao amin'ny renivohitra ao. Alao hazava ny resaka fa aty aminay indray manao hoe tany tan-dalàna Madagasikara. Tsy ze tiana atao rehetra dia manjary. Ary nanaraka tsara ny fanazavan'ny prefecture zay nanazava hoe tsisy fangatahana natao nefa hitaritarika barika eran'ny tanàna. Ohatran'ny gaga ianao. Hoe tanànana inona ity? Capitale na inona? Aleo zava ny resaka hoa. Manay tsotra. Tany tan-dalàna tompoko misy eto Madagasikara fa tsy ze tiana atao ato eto dia mety daholo. Raha izay faharoa, vao haingana no niakatra kely tao Antananarivo zahay nahazo ny lalam-pirenena iny avy aty amin'ny 335 niakatra an'Antananarivo. Kanefa fametrapetrahana ataon'ireo rehetra teknisianina, spécialiste mihitsy fa tsy hoe tekteknisian'ny fahatany foana, nametrahan'ny filoham-pirenena sy ny minisitry ny asa vaventy fijerevana ny tetezana hitondrana fitaovana avy aty Toamasina. Io moa anaovan'ny olona taim-bava fa ny anay tsotra. Ataovy izay lazainareo fa zavatra fantatra dia izao, tsy maintsy tonga ny filoham-pirenena ao Antananarivo amin'ny alalan'ny fiaraha-miasany amin'ny teknisiana miara-miasa aminy ao anatin'ny governemanta sy ireo teknisiana rehetra izay mijery ny fampandrosoana izao Madagasikara izao. Tsy maintsy mandroso Madagasikara. Fahatelo farany, gaga ihany izay aty amin'ny 335 ct mahita hoe C11, C10, C5, tsy fantatra intsony inona ilay anaran-dry zareo. Tsisy na iray ary hitanao fa amin'izao fotoana izao, izao.